Miarahaba antsika any am-paran'ny tany an. Mitondra hitondra ny vavaka eto indray tsika amin'izao fotoana izao an. Ny amin'ny fifadikanana 11, 21 andro an, tapany fahefatra, andro fahefatra azafady, andro fahefatra ny amin'ny fifadikanana izay ataontsika. Alohan'izany rehetra rehetra izany hivavaka tsika hisaotra ny Tompo an, satria mbola ny fitiavany sy ny famindrampony, mbola Izy no maha-toy izao ahy sy anao an, mbola Izy mampijoro ahy sy anao an, mbola Izy nahatonga antsika velon'aina. Ka andao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao, hisaotra ny Tompo. Andriamanitra Rainay tsara indrindra. Misaotra Anao mandrakariva izay satria mbola velon'aina. Misaotra Anao izay Tompo o satria nomenao an'ity andro androany ity. Maro tokoa naniry an'izao fotoana izao nefa ao ny tsy afaka. Ao ny marary. Ao ny tsy afaka mitsangana. Tsy izahay no hoe masina na marina Tompo o fa noho ny famindramponao sy anehoanao ny voninahitrao. Isaoranay Anao lehibe indrindra Jesosy ô satria mirotsaka aminay mandrakariva ny fitiavanao. Isaoranay mandrakariva satria mandrotsaka aminay fitahiana Ianao, fifaliana, fiarovana mbiampy. Isaorako Anao manokana koa nahavitan'izao fifadikanana tapany fahefatra izao Jesosy ô. Ary mbola Ianao ny hiasa eto, ary mbola Ianao ny hiteny eto, ary mbola Ianao ny hanjaka eto. Satria Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Mpanjaka, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, ary mahagaga ny asanao sy ny fisianao. Isaorako mandrakariva ny anaranao Tompo. Isaorako Anao mandrakariva satria velon'aina izahay. Notantananao izay, narovanao izay, novimbininao izahay. Misaotra Tompo. Mankasitraka satria manome fifaliana, fiadanam-po omenao anay isan'andro. Tompo malala ô, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra tsy manavakavaka, Andriamanitra saro-piaro, Andriamanitra masina, masina Ianao, masina Ianao, mankahala ny ratsy Ianao. Oh Jesosy ô, tsy haiko ny tsy hisaotra Anao Jesosy ô, ny tombon'andro omenao, ny fiarovanao ambiampy izay ataonao amin'ny fiainako. Narovanao amin'ny loza maro samihafa, fakam-panahy, aretina. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Tompo ô. Deraiko ny anaranao. Deraiko ny anaranao Mpanjaka. Deraiko ny anaranao Tompo. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Anao aho Jesosy. Voninahitra omeko Anao. Haja atolotro Anao. Dera ho Anao, laza ho Anao. Raiso ny fisaorana entinay amin'izao alina izao Jesosy ô. Raiso ny fisaorana hisandratra eny Aminao Jesosy ô. Satria tianay loatra Ianao. Ka dia misaotra amin'ny fanatrehanao. Misaotra ny fitantananao. Haleloia. Amen. Amen, amen. Mangataka ny Fanahy Masina antsika, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra hitarika antsika eto, ilay Fanahy Masin'Andriamanitra hiteny amintsika eto, Azy izao fotoana izao. Tsika dia fitaovana fotsiny ihany, fa ny Fanahy Masina no tompon'ny asa, Azy ny asa, ka dia mila antsointsika Izy hanampy antsika. hampahery antsika, hitarika antsika, satria raha tsy eto ny Fanahy Masina, tsy mahay manao na inona na inona izao sy ianao. Maina isika raha vao tsy eo ny Fanahy Masina. Ka izany angatahantsika foana ny Fanahy Masina hamelombelona antsika, hamelombelona antsika Izy amin'ity andro androany ity. Ka izay rehetra fenoiny, izay rehetra kivikivy, hompahereziny, antsoy ny Fanahy Masina. Ampandrosoy amin'ny fiainanao Izy. Ampandrosoy hanjaka amin'ny fiainanao. Andriamanitra Tompo. Andriamanitra tsara, izay mampahery anay, izay mitarika anay, izay mampijoro anay, mbola tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana. Fanahy Masina ô, tsy manana afa-tsy Ianao izay. Ianao ilay fiainanay akaiky indrindra. Fanahy Masina ô, midina eto Ianao, midina eto Ianao mino anay. Fa Ianao n'aiza n'aiza iangonany roa na telo amin'ny anarako dia ho fofoana eo. Ka eto afovoanay Ianao Jesosy ô, eto afovoanay Ianao afonao. Hanafoana izay rehetra tsy avy aminao. Fanahy Masina ô, manatreha anay Ianao. Izay rehetra tsy nambolenao efa foana, izay rehetra tsy avy aminao efa foano Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hitari-dalana eto, aoka Ianao hiteny eto Fanahy Masina ô. Satria anao izao fivoriana izao, anao izao izao zavatra ataonay izao Jesosy amin'izao video izao, vavaka ataonay izao, anao Jesosy ô, Ianao nitarika eto, Ianao Fanahy Masina, Ianao ilay Tompon'ny teny, Ianao ilay mampahery. Tsapanay sady f'efa eto Ianao manatrika anay, tsapanay eto Ianao Fanahy Masina mamelombelona anay indray. Ka izay banga ho fenoinao, izay tsy ampy ho fenoinao Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Tompo, misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao, misaotra Fanahy Masina fa manatrika Ianao, misaotra Fanahy Masina fa nomenao hery vaovao izay. Haleloia. Mankasitraka Fanahy Masina ô. Mankasitraka Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny fanatrehanao. Misaotra ny amin'ny herinao. Misaotra Fanahy Masina ô. Haleloia. Haleloia. Rehefa avy nangataka ny Fanahy Masina antsika dia andeha tsika andeha tsika hanolo-tena. Atorontsika an'i Jesosy ny momba antsika rehetra, ny asantsika, ny volantsika, ny zanatsika, ny ankohonantsika. Mila atolotsika an'i Jesosy ny momba antsika rehetra mba hanjakan'i Jesosy ao anatintsika, ahafahany hitoetra ao anatintsika ihany koa. Haleloia. Tompo malala ô, manolo-tena ho anao Jesosy malala. Tompo ô. Ianao izay Jesosy ô. Manjakà ao aty anatin'ny fiainanay Jesosy ô. Anjakao ny fiainako Jesosy ô. Satria raha ny tenako manokana Jesosy ô dia tsy mahay manao na inona na inona raha tsy eo Ianao Fanahy Masina. Raha tsy eo Ianao Jesosy Kristy Tompo. Jesosy ô. Indreto izay manolo-tena ho Anao, manolotra ny momba anay rehetra hanjakanao, manolotra ny fiainanay rehetra hanjakanao. Anjakao Jesosy ny tenako, anjakao Jesosy ô, satria mila Anao, mila Anao izay Jesosy hanjaka amin'ny fiainanay, mila Anao izay Jesosy ô, anjakao izay Dada ô, anjakao izay Jesosy ô, anjakao izay. Anjakao ny momba anay rehetra Jesosy a. Anjakao tsisy fetra. Anjakao izay Jesosy ho fanao. Avia Jesosy ô manjakà aty anatiko. Manjakà amin'izao groupe izao. Manjakà ianao amin'izao vidéo izao. Manjakà aty anatiko ianao. Manjakà anatin'ny foko. Manjakà. Amin'izao scène zao ianao, anjakao Jesosy ô, anjakao fa anao Jesosy ô, anao izay Fanahy Masina ô, anao izay Jesosy ô, anaro izay raha misy zavatra tsy mety, teneno izay raha misy zavatra tsy mety, aoka hanaiky ny fampianaranao izay Jesosy ô, hanaiky ny teninao izay Jesosy ô, fa ny ilainao Jesosy ô dia hahafoy ny zavatra rehetra izay, hahafoy ny zavatra rehetra ka hahafahanao miditra ao anatin'ny fonay. Satria raha mbola feno fahatezerana, avonavona, tsy fitiavana dia tsy afaka anjakanao ny fonay, tsy afaka idiranao ny fonay. Koa anjakao tanteraka izay Jesosy ô, anjakao ny fiainanay olona afaka aminao izay, anjakao izay Jesosy ô, anjakao izay Dada ô. Haleloia, misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy efa manjaka anatiko ato Ianao. Misaotra efa manjaka amin'ny fiainanay Ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy, misaotra efa manjaka eto Ianao. Efa eto ny fanatrehanao Jesosy. Misaotra Jesosy, manjakà Jesosy, manjakà Dada. Haleloia, misaotra Tompo, misaotra ny fanekenao ny fanoloran-tena izay nentinao amin'izao alina izao. Misaotra Tompo, misaotra Jesosy. Haleloia, deraina ny anaranao Jesosy. Deraina ny anaranao Jesosy, ankalazaina. Haleloia, amen. Amen, amen. Amen. Rehefa avy tsika nanolo-tena ho an'i Jesosy, hanjakainy tanteraka. Satria raha tsika tsy miantso an'i Jesosy hanjaka amintsika, dia ilay satana no manararaotra dia hanjaka ao anatintsika. Kanefa izy tsy manam-pilasy ao anatin'ny fontsika satria ny fontsika efa natorontsika an'i Jesosy. Alléluia. Haleloia. Dia alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia hiditra amin'ny fiderana antsika ho fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra Ray Tsitoha Mpanjaka any amin'ny avo indrindra. Amen. Amen amen. Dia alohan'ny hidirantsika amin'ny fiderana dia hiditra antsika amin'ny tapany faharoa izany. Amen.